Miarahaba anao indray ry havana malala. Tafaraka indray isika androany hiaraka hivavaka manokana amin'ireo antom-bavaka izay natolotrareo mba entina am-bavaka. Androany dia manana namana anankiray isika, Lali, izay maniry ny entina am-bavaka. Ianao koa dia mety hitovy aminy ihany koa satria manana antom-bavaka mitovy aminy ianao. Andeha hiara-hivavaka isika ahafahantsika mametraka eo am-pelatanan'Andriamanitra izany toe-javatra izany. Hivavaka isika tompoko. Ray malala o, misaotra noho ny fahafahanay mbola manonona ny anaranao ankehitriny satria famindram-po natolotrao anay izany. Afaka ny tenako mitondra izao vavaka izao ho an'ireo rehetra izay manana anton-javatra angatahana aminao dia ny amin'ireo faniriana na ny fikasana amin'ny fihaonana eo amin'ny sehatr'asa izay misy. Misy an'i Lali izay maniry indrindra ny hidiranao an-tsehatra eo amin'izany fihaonana amin'ny olona izay mifanao fotoana aminy androany izany. Mba ho tanteraka sy ho lavorary izay kasainy. Tsy ho azy irery no angatahana izany, Tompo, fa ho an'ireo rehetra manana drafitr'asa sy planina ka hihaona amin'ny olona izay hifampiraharaha aminy amin'izao fotoana izao. Midira an-tsehatra ho an'ireny olona tsirairay avy ireny Ianao, indrindra ho an'i Lani manokana. Ary aoka Andriamanitra o, ny faniriany sy ny fikasany, dia Ianao no hamaly azy, tsy araka ny sitrapony fa araka ny sitraponao mpandamina, ka raha hiseho ny valim-bavaka, dia ho hainy mandrakariva ny hanome voninahitra Anao, ka raha toy izany dia hanaja Anao izy hanandrana Anao, raha sanatriavina tsy izay ny valiny fa manana planina hafa Ianao, dia hanome voninahitra Anao mandrakariva ihany koa izy. Ny irinay dia ny hahatonga ny fiainany eo ambany elatrao mandrakariva, ka tsy ho afoinao izy satria zanakao. Hivavaka ange dia angatahanay aminao noho ny amin'ilay Jesosy efa natolotrao ho famonjenao anay amin'ny anaran'irery ihany. Amen.